kola kaizana, namiola kola kaizana, namiola kola kaizana, namiola kola kaizana vavula. Tingamba ato amle si famelakeliko. Era matiny niadiny vadiny venty sy raha matoa zay. Efa nambarako nareo ngamba zay nambarako zay. Mbotsinaino zay nareo? Misy vadiny venty eo tanany eo, de misy pino mivavaka ao. De niady izy ro vavy. Niady izy ro vavy. De nefa le anakiray, le pino anakiray, tsy avy amle pino anakiray ny tena fototry le ady fa avy amle vadiny venty. De gidra wa fona efa mataony niadindreo. Tsy mety mifamela eloko. De zao amizay. Le anakiray na mato anakiray tsotra be, rafozany mera be tanany mendry vazy zay. Tsotra be le anakiray. De elagnela zany de hoin'olo. Ataonay nareo tsy mety vita, atao mety vahoaka eo efa mampiavana andreo aby ny olona sy ny mpilo amin'ny fiangonana, foloalohandoana hatramin'ny fokony tsy mety mihitsy tsy mifamela eloko. De elagnela maty le raha matoa anakiray. Le tsotra tsy nendoany le ady maty. Io ary izy ataony vadiny venty, io ary izy maty izy zay. Akory? Zay nina zay taminareo e. Izy hoany problème avy aminy hoany zao. Hoy izy ny olona avy aminy tokoa reka iny tena fahotana le fahadisoana. Nefa ny olona de hoe tsy avy amin'io fa avy amin'ny vadiny venty, vadiny venty masika be ohatrany menarana mihitsy. Lafa ny maty le raha matotsotra de hoe avy amin'io ny olona. Tena avy amin'io e, tena avy amin'io e, tena hoe inona moa ny ataovy de fa veloma e. Ny andro faty androany miandro faty raha pitso. Andevina amizay raha afaka pitso. Efa maimbo le raha matoa. Naverin'ny tompo. Satria lafa tonga tagna zany izy, lafa niakatra ny fanahy de hoe tompo hoe tonga anao, hoy Jesosy tonga. Tonga ozy. Ay. Efa nifamela eloko nareo roa. Zahay amin'izy agnataon'ny raha matoa. Tsisy olo miady aminao zao, akaiky nareo. Tsy misy ka, na feny na vatsy tsara angamba. Tsy misy ka. Miady nareo vadiny venty izy. Ahoana ny nahitanao an'izany? Zanga ozy lavitra nareo. Nareo olo velo fa aiza? Tokony miaraka aminareo akaiky nareo foana. Ndre nareo miteny io, nareo mampianatra io, nareo mpitarabato vilambava io. Eo akaiky nareo foana ozy. Zay ataonareo de voasoratra daholo. Na soa ny teneninao na ratsy teneninao de voasoratra daholo. Eo ane zao nareo miady io e, nampiavan'olo nareo, ianona siana nampiavanareo, lohan'ny fiangonana. Taiky le raha matoa. Tsy mbola famela eloko nareo ozy. Ino tompoko, mbola tsy nifamela. Zao de zao anao de mandeha namody ozy. Ianao ozy maro fanjakany lanitra, iry fanjakany lanitra omeko anao. Fa anao tsotra, tsy avy aminao le ady fa avy mivadiny venty. Fa midiana aloha, miverena aloha, mifamela eloko aloha, zay vao maka anao zay vao miditra any amin'ny paradisa. Zany ve, tsy midy tragno ozy raha vao tsy nifamela eloko amin'ny mpiarabena. Zay ary eny ary, tonga de rapodiny tompo velona. Velona rodaka aby ka ny vahoaka mbola vahoaka be mbola eo andevina mihitsy ange io e. Vahoaka velona. De nipe asa taitra nareo ozy. Fa andesy fotsiny anao dosy. Avy manao dosy de miresaka. De nampidirina amin'ny dosy de vao nivoaka avy amin'ny dosy de ohatrany toparany manitra. Nefa lefa maimbomaimbo. Manitra be izy bakao. Nganisany manitra atao. Tsisy ranomanitra de rano nomena anaka mivadika ranomanitra le rano nomena anaka. Magaga. De nipetraka zao ozy iresaka aminareo niverina vetivety aho ozy. Fa za mbola andeha ody, mbola faty aho tena afaka pitso la pitso. Fa ifamela eloko amin'ny vadiny venty natongavako io anao raha matao vadiny venty. Famela eloko sika fa tsy raisin'ny tompo raha fa tsy famela eloko. Iaho ataony vadiny venty tsy amela ny eloko nao mihitsy aho. Mandra-pahafatoko. Nandeha ambany lohanao anao de hoany amin'ny zaho ane ataony raha matoa raha vao tsy mamela eloko anaka anao de hoany amin'ny elo aho. De mandeha anao ozy mankanesany amin'ny elo. Fia tsy amela ny eloko nao mihitsy. Mba vonjeo re, mba mifona re, fa raha vao velanao ny eloko de any amin'ny fanjakany lanitra hoy Jesosy. Fa Jesosy marina ny miamby eo. Nanao re de mivavahana reo beba fa tena Jesosy marina ke tompony vavahady. Tena marina. Amelao re ny eloko e, vonjeo mifona re. Tsy mamela ny eloko nao ataony raha matoa. De hofaty zany, hofaty avao anao ozy. Hoany ny afobeny sa raha vavy. Mba fierigneso ao le. Iny loatra ny fahadisoana ataoko taminao. De mahatonga anao de tsy mamela eloko. Tsy mamela eloko nao eny arô tsy namela ny eloko izy reny fokon'olo lafa andeha ozy de natsotra ny tombo de maty nay. Maty iny olo hoe tonga tany. Tonga anao ataony tompo tonga tompo.
vita ny famela-keloka tsy nety izy tompo a tena tsy nety ny namela eloko mihitsy izy tsy nety izy tsy nety izy tena tsy nety sao de anao ataony tompony tsy nety tena sao de tsy nitonga tagny anao de tenda ton'olobe mihitsy aka lo olona amindesy daholo fa tsy nety ay zao izy a miverena ndray mandeha tena pody ndray mandeha velona ko aoloatra ty zala ty zao izy a farateniko aminao ty mamela ny eloko anao fa za mela ny eloko anao androany ny farany fa raha mbo tsy mety anao ody aho fa zay ray amitsika makary andeha tsy mela ny eloko anao mihitsy aho na de ndeha mbany lohanao anao na de ay eny aroso lasa izy maty de maty re davy aminao de nimenimenina moa ny fianakavian'le Ramatoa mba zanakina bavadina pastera ihany anao de ohatranao fa de tsy mela ny mamanay tomagny aby ny zanakina tsy mela ny mamanay anao de eny ataona vod'Andriamanitra mahita reny afa kelikely herinandro angamba nandivegnana an'le Ramatoa maty koa le anakiray maty koa le anakiray maty ny vadiny nevenjy oye inona kanefa nanjoan'le Ramatoa lefa niavy tary le anakiray ianao izy fantako fe anao namela eliky fa izy tsy nety eo ane zao izy nareo nandeha tamin'ny moronandro olo 7 nandesinao de niditra avy eo ana ka de tao tokoa ianao ianao izy mipetraka amin'ny varavara ohatr' zao de akaikinao izy mipetraka fa tsy hitanao ty Andriamanitra ty mahagaga zay nianarako izy Andriamanitra mahagaga eo aho izy zaho izy afaka misadapta afaka manao kelikely aho afaka manao ngeza be afaka manao tontonony afaka manao lava afaka manao fohy afaka manao ngita volo zay ne tsy noan'olona an'le olona latsany fanahy ngita volo ampitony zay le satria ngita volo ka tsy mety aminy mandrosy mama mazopo mety aminy ka iveriny tsy mahay ngita volo Jesosy mahay ngita volo izy ka mahay manao gomaso aby izy manao pomaso anakiray salama re avako malala ina avako le raga pomaso iny koa manao Jesosy zay le hoe tiavo ny namanao so de izy io so de izy io namanao zay ngely izy so de Jesosy tapiky eo anenina ny anao say le izy zay de inona tonga soa mama be fa de efa mitohy le fampianarana tofoka tsy maneno de say le raha de inona amizay ho tonga tany le Ramatoa le anakiray tsy vadiny leventsy vita ny famela-kely ka tsy nety vadiny leventsy napitirina amin'ny fanjakany lanitra tonga tany amin'ny paradisa ary placenao namela anao fa izy tsy nety afaka dity anao maty amizay le vadiny leventsy niakatrano tonga anao ataony Jesosy tonga tokoko tonga fa vita ny ady tagny ambany de ody amizay mle amonjy ny fiainana mandrakizay eny arozy efa ny famela eloko nareo sy anina nganay niady manao mody tsy fatany eo tsy niady anay ka tena niady nareo izy tsy niady anay tompoko niady nareo de tsy nifamela eloko tamin'ny daty ty zao tamin'ny daty impiry ny maty de naverina de marina tokoa zandrazanony izy eka niady anay fa de mbola tsy nifamela eloko inona agnatony tsy namelanao ny elokony izy manko de nanao ohatry zao de ohatry zao de ohatry zao na de mena toy ny jakiny fa hotanareo de ofitsina toyny aiza ny teny ohatry zay aiza le izy tsy nampiarinao tiavo na de ny fahavalonao ary mamelany helony manakapiky ny ty meo koa ny helany aiza le izy aza ho raisinao fahavalony amy baiboly aby za aza raisinao fahavalonao izy aiza le izy ozy ka tsy namelanao zao de zao anao de miverina aloha miverena eky anao aloha izy miteny amle fianakaviana ambany ao fa ianao tsy mahazo fanjakany lanitra zay tena pody bakany de velona reto raha avako malala mamore velona koa ny vadiny ventsy mahagaga ty velona koa fa nahoana tonga ozy fa anao dosy kely anao de nanao dosy bako anao dosy de niteny zao ozy teny aminareo kaiko izy igny Ramatoa ny verimberina ka Jesosy namerina azy fa ifamela eloko zahay nefa tsy nety ozy de ny farany nahazo famindram-po le Ramatoa de nahazo paradisa fa izaho de tsy nety namela eloko an'le Ramatoa de fa efa vaomanao ny fa niafo be isy anaka any amin'ny elo aho izy taitra aby ny fianakavy any amin'ny elo any mama tomany nety tomany any amin'ny elo aho izy fa manafatra anareo aho
fa zay tsy mifamela heloka ty ambonin'ny tany a de tsy voavela koa ny helokonao any an-davitra vita andeha aozy fa mitandray mamela ny heloko ny namana reo torana aby ny olona nefa vadiny aventsy vadina pastora vadina katekista tonga de any maty amizay izy de tonga any de ndeso gnataony ndeso miaramila tonga de ndesin'le miaramila any amin'ny elo karavasy vy nanomboka hatreo ao amperiny fitsarana zapy amle karavasy fe misy nifiny misy rangirangy atrany amin'ny elo nefa firy herinandro vao tonga agny raha ohatra ka ty rapoarina ty amy lala iny zany lo tsy hinakanina fa de japy foana ria anao mafiatoka tsy mety mamela leloko ny namanao nefa nitenin'Andriamanitra fa milaza matiavo ny namanao fijalina nainaina amin'ny afy miaozitsika miteny zao zay lo apetrako aminareo ampy ngamba zay fampianarako zay ampy zay ampy indesitsika mieritreritra n'zao programme lehibe ataotsika zao de zao no izy ary ampy zay fa amosaka amy tena votoato ndresiko zay mahereza ianareo tany mafy fa na iza mandrebireby ny finoanao mandratsiratsy anahy nohony mandratsiratsy anahy aminao da diny tsara ny teny izy navakako taminao zay fotsiny mety hatsaranao ve le toroteniko vaharatsy zay fotsiny de fampy mety hasoanao va zay hoe mety hamelona ny masom-panahinao va mety hanangana anao va mety mba hampijoro anao tsara va ny toroteniko va tsia zay fotsiny de fampy zay fotsiny ke de fampy fa tsy hoe resak'olona ambadiky ry no hoentinao hampalefaka ny fononao amiko na hoentinao hoentiny ataony devoly fitaovana hanratsiratsy anahy aminao de manjary simba le fehbaratsy le firaisatsika ela tsara lavitra tena tsara zao re zao iny de simbany olona fotsiny nefa ny olona de mety ataony devoly zany izy io tsy olombelona zany zavatra roa mampiasa atsika Andriamanitra mampiasa atsika ataony fitaovana hamonjy ny ondry ambavany liona hamonjy ny ondry ampivoan'ny amboadia Andriamanitra mampiasa an'izay afaka mampiasa atsika izy devoly koa afaka mampiasa olombelona anankiray ataony fitaovana hampalefaka ny finoanao mba halatsaky anao any andavaky ny zay izy io ka dia ampy zay fa manaposy